manona ny fiadanany tompo hoe Josefa izany. Raha ny tantara ohatra tamin'ny androny i Daniela mpaminany, dia ny tantaran'izany Daniela mpaminany zany dia lazaiko aminao fa tsy asana devoly nahazo amin'ny Daniela mpaminany na dia nisy mpanompon'ny devoly aza tao, fa fitondran'Andriamanitra nahatonga azy nalefa tao andavaky ny liona. Satria raha tsy nilentika tao andavaky ny liona Daniela dia tsy afaka nanompo an'Andriamanitra ny vahoakan'Andriamanitra tany Mediana sy Persiana tamin'izany fotoana izany, fa noho ny fieretany Daniela sy ny lalana nitondran'Andriamanitra azy dia tamin'izay fotoana izay no nampisandratra ny Daniela ary nisehony ny voninahitr'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny Daniela. Io trangany zavatra mety mahazo anao io, itoe-javatra sarotra lalovanao io, dia mampametra-panontaniana anao indraindray manao hoe fahoana ihany izy ity Andriamanitra. Zao ve ny lalana nitondranao any, efa za ty mba mandeha amin'ny fahamasinana, za ty mba mivavaka ihany mba feno herin'Andriamanitra, za ty tao efa vita batisan'ny fanamasina, za ty efa vita batisan'ny ranobe. Inona ny tsy nataoko? Efa nataoko daholo zay mahafaly anao, nefa za ty ohatra ny zoiny ty karazana problème rehetrarehetra ty. Marina fa ilaina ny fampirintena, fa misy koa nefa ny lalana nitondran'Andriamanitra izay tsy tondranao any amin'ny fampitena, tsy tondranao any amin'ny faharavana, tsy tondranao any amin'ny ataoko hoe fahambaraka mandrakizay na sendra mandalo kely azy zany, fa kosa lalana anankiray isandratanao io. Te ilaza aminao amin'ny teny tsotra manao hoe mahereza dia mitraka, mitsangana dia mandehana. Marina fa hoe mampiseto ry zavatra mitranga indraindray, ohatrany to matsiaro irery indraindray, matsiaro ny tanondritra indraindray, kanefa ho any amin'iza moa ataovy aotsaitsika foana ny hoe ny olona manompo an'Andriamanitra na ny tsy manompo an'Andriamanitra dia samy miatrikady avokoa, samy miatrikady avokoa, na ny olona manompo na ny tsy manompo, na ny verin-dalana na ny mafana fo, samy miatrikady avokoa. Fa hafa ry havana, tena hafa kokoa zany hoe miatrikady ianao fa eo anatrehanao Andriamanitra, miaraka aminao Andriamanitra, miaradia aminao Andriamanitra, miaradia aminao Andriamanitra. Jereo tsara fa io zavatra trehantsika io na io zavatra lalovanao amin'izao fotoana izao io, marina fa mety mieritreritsika hoe mafimafy kely. Androany amatsy tena tia ampahery mihitsy aloha androany, tena tia ampahery anao androany, fampahirezana mihitsy zavatra retikoatra. Dia mieritreritra ny tenanao ianao hoe ianao rery miatrika ny zavatra io, fa tsaro fa mbola misy olona any, misy olona any mafy lavitra noho ny zavatra trehantsika anao trehana. Misy olona any efa miandry fahafatesana fotsiny, tsy manana vola hitsaboana tena, tsy mba afaka manao évacuation sanitaire any ampitan-dranomasina, tsy manana vola na dia nividianana fanafody azy. Fa ianao mpanompon'Andriamanitra mety hoe manana ady kely amin'ny aretiny ianao, fa mivavaka ianao dia sitrana, na tsy manam-bola ianao dia mametra tanana amin'ny tenanao ianao ny amin'ny zanakao dia sitrana izy. Misy olona eto ambonin'ny tany eto multimilliardaire, manam-bola, vola malagasy amina miliara nanana, manana vola amina million d'euros, $2, fa mba fantatrao ve tsy afaka mihinana hena, tsy afaka mihinana mofo ramanonana ka na mofo gasy, tsy afaka ataoko hoe matory lavabe, fa ny mihinan-kanina izy mihinam-panafody, matory izy mihinam-panafody, alohan'ny andehanana mihina fanafody. Raha vao tsy mihinana fanafody dia ohatrany fanompahana, ohatrany mahita kitana mamirapiratra kely madinidinika izany, tonga dia fanina dia mienjana be ny atoko any. Fa ianao salama tsara, mbola afaka mandeha ditongotra, sarobidy ry havana izany hoe olona anankiray afaka mandeha tongotra izany. Ho an'ny olona be tension na misy diabeta dia ozy ny dokotera mandana mandeha ditongotra 5-7 minitra, fa misy mpanan-karena mpanam-bola manana ny maizy azy fa tsy afaka mandeha ditongotra intsony. Fa naray mantsika rehefa mandeha ditongotra dia ohatrany hoe farafahoriana nefa ny fahasalamana ao antsika io. Ndanainao mieritreritra manao hoe impiry taona nangatana tomobila mbola tsy nomenao ihany Andriamanitra.
nefa de lazaiko anao fitahinao anao mbola fahafahanao mandeha dia tongotra. Tantara tsy adiniko foana Andriamanitra ny vavaka ho an'olona anankiray. Vavaka ho an'olona anankiray tany amin'ny toerana anankiray zay tsotonoko aminao eto. Fa ny fidirany sakafo ao am-bavany io tsy eo ny ampidinana an'io. Ny fivoahany maloto sanatry miresaka mbola tiao koa ny voahany io. Zany hoe tsy mihinana ara-dalàna, tsy mivoaka ara-dalàna, nefa mbola manantena ny velona. Maika fa ianao zanak'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra hoe mandalondalo aty kely. Mahireza dia mitsaka. Tohizo ny lalanao. Tohizo ny lalanao. Nga tsy tadidinao le tenin'ny soratra masina teo amoron'ny ranomasina mena tamin'ny andro Mosesy. Nga moriavana misy problema mihoatra noho izany. Raha araky ny fandiniana zany dia hoe any amin'ny 17 kilometatra ny profondeur an'io ranomasina io, ny alalin'ny ranomasina. Lalina be zany hoe 17 kilometatra zany. Raha eto amin'ny atao hoe eto Antorano fotsy zao raha eto Antorano fotsy dia ohatrany hoe any Ambalavao any zany. Ambalavao Tsimondrano. Eto Antorano fotsy zany manao ty fandarana ty ohatra zany fa tsy ao Antorano fotsy dia any Ambalavao Tsimondrano any akaikikaikina ny tsimotsimona Ambalavao any ny alalin'le ranomasina. Kanefa ny zavatra natoron'Andriamanitra dia hoe lazao ny zanak'Israely mba handroso. Lazao ny mandroso ihany, ny mandroso ihany. Mandroso ianao mety misy amingana fa tohizo ny lalanao. Mandroso ianao mety misy tsy faly fa tohizo ny lalanao. Mandroso ianao mety misy menimenina fa tohizo ny lalanao. Mandroso ianao mety misy namana fohy, misy fianakaviana fohy fa tohizo ny lalanao. Mandroso ianao be dehibe ny samy manana ny filazany daholo, ny mpanaratsy ny mpanentsy fa tohizo ny lalanao. Ozy izy Rahasalama Martyr, hitako ny lala tsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tanako mafy. Zavatra ray aloha ny fantatro, mandroso aho, tao androso foana. Apatsahivoko atsika foana ny aminy hoe rehefa mandalo ady ianao tsy fahotana akory, tsy fahotana no misento. Afaka misento ianao am'izao oro zao manao nga moa zany fahotana. Zara mba misento indraindray na azonao ataony vizaka. Rehefa vizaka dia aza miseho mahery fa rehefa vizaka dia vizaka. Rehefa vizaka ianao ndana makaina manaova repos. Aza be kirina be zany hoe zaranga mahery be fa ny fanafodiny vizana na vizaka makaina. Zay aloha zany hitako fanafody tsara indrindra rehefa reraka dia ndana makaina. Fa ny tompotsy ny teny samihafa ny atao hoe manao viverinena sy ny manao sy ny mamono tena. Tompotsy aporisika atsika mamono tena. Ka rehefa vizana na reraka mandana makaina. Zay ihany ny fanafodiny io. Misy fotoana feno tahotra ao anatinao, reseo ny tahotra fa tsy maintsy resinao io. Ary atao ve ho-tsaina foana fa raha mbola misy koa ny farany dia tsy foana ny fanantenana. Raha mbola misy ny farany dia tsy foana ny fanantenana. Aza mialina zay lasa lohanao any na ambinina na olona ratsy fanazy izy ka ambinina na mpanompon'Andriamanitra ka ambinina. Aza mialina, aza mialina, aza mialina, aza mialina. Mifaliny amin'ny fitahiana ho an'ny hafa. Fa tandremo ny amin'ny hoe mahita ny hafa ambinina ianao na ny hafa maherinao anao dia iny ianao fa andeha mihena ny hafa ihany koa na anao tsinitsinana fa tsy mety zany. Zavatra ohatran'izay zany tokony ataontsika. Azonao atao tsara. Misy fotoana koa ny kivy fa ny fakiviana tsy atao maharitra. Ny fakiviana koa tsy hirahira eo am-bava. Kivy vita ny momba zay zany vao vita ny momba. Afaka kivy ianao, afaka mitena misento ianao, fa ny hoe miabandonina tompoko tsy azo atao. O Zizy Petera, rehefa kivy daholo ny olona ao amin'ny jaonina toko fahenina kivy daholo ny olona dia hoy Jesosy nareo koa fambate any dia zao ny tenin'ny Petera ho any amin'iza moa zay. Ny tenin'ny dika ny tenin'ny Petera dia hoe tsy miala aminao zay ary tsy abandonina aminao zany. Tiako ampahirezana anao zany na iza toerana misy anao tandremo no miala amin'Andriamanitra, tandremo no miabandonina, tohizo ny lalana, mifikira tsara. Marina fa zao vanim-potoana zao rehefa dia misy rivotra tena mampizongozona
mampiozongozona ny mpanompon'Andriamanitra, mampiozongozona ny fanarahantsika n'Andriamanitra. Ohatran'ny misy rivotra mitsoka manakivo mandreraka, mampitomany, mampisaita, mampimononmonina mihitsy azy. Kanefa tandremo ny kivokivy, tandremo ny kivo-baritra, tandremo no mononmonina, ary ny tena zavatra tsy azo atao interdit ho antsika kristianina dia ny miabandona tsy azonao atao zany. Mazava aminao ka am'zany, mivavaka ho anao am'izao fotoana izao, mivavaka fotsika anomezan'Andriamanitra aina sy hery lehibe ho antsika izay mijery ity fanetanana sy fampahirezana ty fampahirezana. Androany moa dia nisafidy mihitsy ny hoe fampahirezana, sao dia isy ray teny manao hoe fa maninona raha ny fihevian'i Jesosy sy ny fahamasinana ny toriana raha angaty. Misy mantsy dia mahivava ohatr' zany, maninona raha ny bibidia ny toriana. Fa tsy izay aloha ny resaka eto androany, tsisy bibidia, tsisy fihevian'ny tompo aloha androany, tsy misy hoe ny fahamasinana gisa gana, tsy izay aloha. Fa ny resaka eto androany fampahirezana, da milaina ny fampahirezana. Dia hivavaka ao anao mba hahery tsara ianao. Raha toa ka marary ianao dia anasitrana anao ny tompo. Zay dia mivavaka ho an'ny marary, ary zay isan'andro mahita fahagagana. Mbola tsy reraka zay mivavaka ho an'ny marary, fa manasitrana anao any Andriamanitra. Raha misy fitosana ny vatanao, ndao hivavaka tsika. Raha malahelo kely misy alahelo, ohatrany mijoro moramora kely ny ranomasina eny, ohatrany misentosenty kely zany, mahatsiaro ny tenanao irery zany ianao, ndao hivavaka e. Marary ny fo ao anatin'ny fo misy aretina ohatrany fenitahotra sy fanahina. Misy oron'Andriamanitra ny zavatra mameno ny fonao dia hidiran'Andriamanitra izy ny ameno ny fahavangana rehetra ao anatsika. Vavaka tsika. Raha eo misaotra anao menao an'ity toerana mahafinaritra vao maraina be, miaraka amin'ity masoandro mibalika, zay no menao tompo, afaka hivavaka ho an'reto mpanomponao reto. Misaotra anao satria tsapako hoe ianao lay mpamonjy mora azo indrindra amin'ny andro fahoriana, ianao lay mampitsaka an'izay mitanondritra, ianao lay mpampahery anay, ianao lay mpanasitrana anay, ianao lay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Andriamanitra mahagaga sy Andriamanitra mahavita zavatra. Vavaka tompo androany, te hideranao satria fantatry fahainao ataony zavatra rehetra, te hilaza ny fahalebiazanao satria mbola velona sy miasa ny Andriamanitra, te anambara ho retany ho rendanitra fa ianao lay tsy miova ho maly Seigneur mandrakizay. Zay nataonao tamin'ny andron'ny Abrahama, tamin'ny andron'ny Mosesy, tamin'ny andron'ny Jaona, tamin'ny andron'ny Petera, dia hainao atao androany. Andriamanitra mpanao zava-vaovao ianao, tsy mitranainy foana anao averinao, fa ny vaovao koa azonao atao satria ianao no Andriamanitra mpamorona. Ianao Andriamanitra mpamorona ny zavatra rehetra. Mivavaka ho an'ireto olona tompo izay marary mitovy ao anatiny tsy mifonksiona ara-dalàna. Misy rivotra ny anatin'ny kibo, tratrana calcul rénal, na misy insuffisance rénale, na insuffisance cardiaque, sepotsepotra, marary atoka, marary andolo lava, marary lamosina lava, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, no anasitranana ny olona ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, no anasitranana anao zay marary. Sitrana ianao zao, sitrana ianao zao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy tompony hery sy ny fahefana, amin'ny anara-tsara bidin'i Jesosy Kristy tompo, sitrana ny aretinao. Reo tova rehetrarehetra tsy mifonksiona ara-dalàna any anatin'ny lalan-drà madinika na ny lalan-drà maventy, mitady boucher ny lalan-drà, misy menaka, misy cholestérol androany, dia misy hery manafaka an'izany toxine zany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka manokana ho anao izay feno ratrapo, malahelo, mavesatra be ao anatin'ny fonao, mitebiteby, misy tension miakatra be na mitana be, misy karazana palpitation tsy fahita tory amin'ny alina, amin'ny anaran'i Jesosy no anasitranana, amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Tompo mivavaka mba hidina ny ranao, lay ra sarobidy, hidina any amin'reto olona ireto,
ny diakapoka tanao fanasitranana, ny rahan'i Jesosy fanasitranana, fanafahana. Misy amin'ireo loha tena marary fo Andriamanitra, misento, tena hoe misento, tena migogogo mitomany, reraka ty fiainany ty, tsy fantantsony hoe aiza ny tokony aleha, aiza ny tokony lalana ao ambany. Kanefa tompo, ianao dia mpanokatra lalana eo amin'ny sarotra, mpanoro-hevitra eo amin'ny tsy misy hevitra, mahay ny zavatra rehetra ianao amin'ilay tsy hain'ny olona rehetrarehetra, satria ianao ny Jehovah Andriamanitra nofo ka moa misy zava-mahagaga tsy hainao atao va io olona io izay marary ny fony very hevitra ao anatin'ny sainy, tsy hitantsony lalaka leha te hivoaka nefa tsy fantatra hoe aiza irenireny fotsiny. Mivavaka ho an'izany olo zany tompo Andriamanitra, omenao sain-dalana, omenao fahendrena, omenao toro lalana, lalana zay tokony aleny sy tokony izorany, dia mba ho fantany mihitsy Andriamanitra, satria ianao ilay mpanolotsaina mahagaga fanahy masina, ianao ilay mpanokatra lalana, anokatra lalam-pitahiana ho an'ireto mpanompon'Andriamanitra ireto. Misaotra anao ny amin'izany atompo, misaotra anao any tahiny tontolo andro ny tsara avy amin'ity zoma fa fita amby folo ny volana aprily ity, na amin'ity sabotsy fa valo amby folo ny volana aprily ity, amin'ity weekend ity na eto Madagasikara, na eto Maurice, na aty amin'ny faritra Koweït, na Dubai, aty a France, aty a Canada, aty amin'ny faritra Indonésie zay manaraka ty fandaranty, na aty amin'ny nosy ravavy Seychelles, na aty a Comore, dia hotahina ny tontolo andron'izy ireo fa soavan'Andriamanitra ny hanaraka amin'ny mpanomponao. Reo zay andehanao voyage, na andeha ditongotra, na bisikileta, na moto, na andeha fiara manokana, na bus, na andeha avion any amin'ny toerana maro samihafa rehetra any, ianao any tantana ny diany izy ireny Andriamanitra, mitsodrananao koa raha lasana vavy ho ambinina n'izy rehetra ataonao amin'ity tontolo andro anio ity mahereza hitanao ny Jehovah ka hiaro anao, tahin'Andriamanitra tompoko, mahereza daholo.